Ry mpiaino ajaina faly miaravanareo ny tenako. Aravaina toandrakitany no Harena ho ravaky ny lanitra ka nabitika aza manakasina na maro aza mora avahana. Ny teny sy ny voambolana rehetra manerana izao tontolo izao dia misy kolontsaina, misy fahendrena, misy hevitra ambadika izay mihoatra ny tena lazaina ao ambadika izy ao matetika. Tsy ho an'ny teny Malagasy ihany fa ny teny rehetra manerana izao tontolo izao dia toy izay avokoa. Raha ny teny Malagasy manokana zao no hojerentsika dia misy fahendrena, misy hevitra efa novolavolaina tao alohan'izay teny izay ambarany tsirairay avy izay. Atombontsika amin'ny fijerena voambolana vitsikely ary zany dia ny arahaba ohatra voalohany indrindra. Mety efa maro tamintsika ny nanontany tena hoe rehefa mifampiarahaba ny Malagasy tsy mba toy ny teny vahiny. Ny français ohatra zao rehefa mifampiarahaba dia hoy izy ireo hoe bonjour, zany hoe tsara ny andro na hoe tsara ty andro ty. Ny anglisy koa zao rehefa mifampiarahaba dia manao hoe good morning, zany hoe tsara ny maraina. Ny arabo ihany koa dia toy izay. Hoy ny arabo rehefa mifampiarahaba hoe shba helful. Ny shba dia midika hoe maraina, helful midika hoe ny voninkazo, zany hoe toy ny voninkazo ny maraina na hoe toy ny voninkazo ny andro tsara zany izay andro izay. Ny teny Malagasy kosa nefa dia tsy mba mitantara toetry ny andro rehefa mifampiarahaba fa hoy kosa isika Malagasy mifampiarahaba hoe manahoana ianao na hoe manahoana tompoko. Misy fahendrena ao ambadika izany teny izany. Nahoana tokoa re no manontany fahasalamana avy hatrany isika Malagasy satria ao anatin'ny kolontsaina Malagasy ny fitandrona ny fihavanana. Rehefa miarahaba ny olona dia te hanontany ny fahasalamana izy satria manahy manokana, miraharaha manokana ny fahasalaman'ny hafa ho fitandrona ny fihavanana. Tsy izay ihany fa rehefa mifanao veloma koa isika Malagasy dia tsy mitovy amin'ny teny vahiny mihitsy satria ny français zao manao hoe au revoir, zany hoe amin'ny fotoana manaraka ionany. Hoy indray ny anglisy hoe goodbye. Ny goodbye moa dia teny anglisy izay noforonina tamin'ny taona 710 ary izy io dia fanafoezana ny hoe God be with you na hoe ombanao ane Andriamanitra. Ny teny Malagasy dia tsy mba mitovy amin'izay fa isika Malagasy manao hoe veloma. Ny veloma dia tsy inona akory fa filaza mandidy ny teny hoe velona. Ka rehefa milaza isika hoe veloma dia toy ny milaza hoe aza maty re. Zany hoe rehefa amin'ny fotoana manaraka ionana isika dia mba ho samy ho velonaina na izao na ianao. Izay no mahatonga antsika manao hoe veloma mandram-piona. Toy ny ketsa ny teny, raha fohy loatra afatotry ny sasany, raha lava loatra mamaty tena. Izay no azona tolotra antsika androany, makasitraka indrindra, veloma tompoko.